Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 27 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 28 aprily 26 ora maraina. Tombanana hery indray ny ranomasina amin'ny morontsiraky Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy ary Atsimo Atsinanana noho ny alon-drano avy any Atsimo Andrefana. Tombanana hahatratra 3 metatra ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny Nosy ary hahatratra 4 na 5 metatra kosa ny amin'ny morontsiraka atsimo. Hisy eo izany manomboka ny alarobia 29 aprily 2026 amin'ny alina. Iangaviana avy hatrany ny mponina amin'ireto morontsiraka manaraka ireto mba hampihatra ny filazana fampitandremana miloko maitso dia ny eo anelanelan'i Maintirano hatrany Farafangana. Araka izany dia ho sarotra ny fifamoivoizana fa mety hisy ny faharendrehana eny an-dranomasina ka tokony ho mailo hatrany. Mety hisy ihany koa ny fikorontanan'ny asa fihariana andavanandro. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anoran'ny tandrifin-drano manakaiky an'Antalaha sy ny tanjona Bobaomby amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona amin'ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be amin'ny ankapobeny ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora ary hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina iray metatra sy sasany any amin'ny manakaiky ny tanjona Vohimena ary hanodidina iray metatra kosa any an-kafa. Ho an'ny tanjona Agaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia hanorana tandrifindraona vitsy manakaiky ny morontsirak'i Melaky ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ho an'Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby indray dia hanorana tandrifin-drahona amin'ny maraina sy ny amin'ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary hanonja be manakaiky ny tendrony avaratra. Ny haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho latsaky ny antsasa-metatra kosa any an-kafa.